Miarahaba anao manaraka ny météo amin'izao alahady hariva izao. Ny hanombohantsika azy ny sary azo avy amin'ny zanabolana. Mbola mitohy aloha ny alizay ho an'ny rahampitso na dia somary efa mihamalefaka ary izy izany raha mitaha amin'ny andro androany. Ny aty amin'ny lakandranon'i Mozambika koa dia mbola ahitantsika an'izao tangon-drano izay, izay miteraka fidinana tsindrin'ny atmosfera izany ao anatin'io fari-dranomasina io ka miteraka ny orana aty amin'ny tapany atsimo aty izany ho an'ny roa andro ho avy eo. Ny tsara homarihana ihany koa ny rivotra dia mbola mitohy ny rivotra mafimafy aty amin'ny morontsiraky ny Madagasikara saika iray manontolo voakasika an'izay. Ny maraina kosa indray dia ny hahazo an'izay ny aty amin'ny atitany fa ny tolakandro efa manomboka mihamisava tsikelikely izay raha ny atitany. Ny fampitandremana amin'ny haavon'ny onja kosa indray dia mbola manan-kery ho an'ny rahampitso maraina ny aty amin'ny faritra atsimo atsinanan'ny Nosy aty, izany hoe mbola iangaviana izany mpandriaka mba tsy hampiasa ny ranomasina ho an'ny rahampitso maraina. Ny toetr'androntsika amin'ny ankapobeny no idirantsika ho an'ny rahampitso dia mitohy ny orana miatoato malefaka aty amin'ny faritra Sava, Analanjirofo atsinanana, Vatovavy, Fitovinany, mety mahazo ny aty amin'ny faritra atsimo atsinanana aty. Ny aty amin'ny ilany atsinanan'ny atitany kosa indray dia efa andian-drahona fotsiny sisa tena ho hita izany fa ny herika saika mijanona aty amin'ny faritry ny Alaotra, ny aty amin'ny faritry ny Manjakandriana sy any amin'ny faritra Andranomafana any, any izany no mety misy herika andro fa ny aty amin'ny toerana avo kosa indray dia efa manomboka rahona fotsiny no hita. Ny tapany atsimo ahitantsika orana tandrifin-drahona vao maraina, ny aty amin'ny faritra atsimo andrefana, Anosy, Androy ary aty amin'ny faritry ny Ihorombe aty izany. Ny ambiny maina na dia somary holalovan-drahona ary indraindray ny andro any amin'ny faritra sisa. Ny vina ho an'ny rahampitso tolakandro kosa indray mitoetra hatrany ny orana malefaka miatoato aty amin'ny faritr'i Sava, Analanjirofo, Ary faritra atsinanana, mahazo ihany koa ny tapany avaratra amin'ny Vatovavy Fitovinany aty izany. Ny orana tandrifin-drahona izay mety ho ara-kotroka ny aty amin'ny faritry ny Atsimo Andrefana, aty amin'ny faritr'i Ihorombe, Androy, Anosy, izay ho an'ny rahampitso tolakandro ny ambiny dia hifandimby ny rahona sy ny masoandro. Ny maripana roa vinavina ho an'i Rapiso tsy dia nisy fiovana firy raha mitaha amin'ny androandroany ny eto ampovoan-tany izany fa ny ety amin'ny ilany atsinanana no efa somary mba ahitana fiakarana kely izany raha mitaha amin'ity andro androany ity. Ny maripana roa vinavina ambony indrindra kosa ho an'i Rapiso dia efa miakatra tsikelikely ihany koa ny maripana ambony indrindra, indrindra ho an'ny aty amin'ny ampovoan-tany aty izany satria Fianarantsoa izany mba efa tombanana hiakatra 18 degre raha tafidina tany amin'ny 17 degre ny maripana ambony indrindra tamin'ny andro omaly. Ny morontsiraka atsinanana ihany koa dia mihamafana tsikelikely, toraka izany koa ny aty amin'ny faritr'i Toliara aty satria dia tafidina 25 degre koa ny tany ny maripana ambony indrindra tamin'ny andro omaly izay efa tombanina hiakatra 26 degre. Izay ny eto Madagasikara, amin'ireo tanàn-dehibe ivelany kosa indray, Johannesburg, baliaka ny masoandro, Nairobi, ahitantsika orana tandrifin-drahona, i Paris kosa dia hifandimby ny rahona sy ny masoandro. Amin'ireo nosy manodidina an'i Madagasikara kosa, ahitantsika orana tandrifin-drahona mety mitsitapitapy izany any Mayotte, Maurice ary koa i La Réunion. Ny orana malefaka izay malefaka tokoa ny any Comores ary Seychelles dia andrahona tanteraka ny andro. Izay no masaka azo naroso. Manasa anao hatrany hanaraka ny fandaharana météo. Veloma tompoko.